Mpanjaka nagnano fampanantenagna tamin'ny vahoaka hoe ho an'izay mahavotro zanany vavy, mahatonga izy am'palais dia lasa vadiny no sady mbôla mandôva ny fitondrany. Fa avôtagna nagnino moa princesse? Mihidy an-dava-bato agny agnaty ala velogno agny no sady mbôla am-pelatagnan'ny roi de la montagne antsoina hoe troll. Le tantara zany niseho tam'vanim-potoagna faha-mpanjaka tao Eropa. Tamin'io toeragna io zany misy atiala be, atiala velogno zay mbôla tsary nandianan'ôlogno. Araka ny lôvantsôfigny, agnatin'io atiala be io misy biby maventy mitôvitôvy am'king kong regny, igny mipetraka aka. Karaha ôhatra zany zanaka mpanjaka vavy izy kôa mbôla tsy manambady am'faha-18 taognony de makatra an-tanàgna io biby be io mangala an-keriny princesse io ndesiny agny am'plasinazy agny de ho lasa andevonazy mandra-pahafatiny zany princesse, afa mitôvitôvy am'maty baka zany. Fô hatreto ndraiky mbôla mijanogno lôvalôvan-tsôfigny foagna io tantara io, tsy hay hoe na tegna marigny na raha vandivandy fô izy ndraiky karaha mampatahotro koa ka nohon'zany mpanjaka mba nagnano tous les moyens mba hitadiavagna vady ho an'ny zanakan-jare vavy tôkagna, Christine, mba hialagna amin'ny negniny ary zany koa ny antony nahatonga Prince Frederic tonga tamin'io plasy io, vonogno hagnano mariazy tamin'ny princesse Christina. Fa princesse Christine tsy tiany feky Prince Frederic de namaly an-keriny izy tam'papany hoe tsy vonogno hagnano mariazy am'Prince Frederic fô izy ndraiky noforcen'ny papany foagna satria papany matahotro i le lôvantsôfiny be sao de tanteraka foagna. De kaofa hitan'ny princesse Christine hoe tsy voaresy lahatra ny papany de nilefa izy niala tao am'palais, nilefa mariazin-jare zany. Papany nizaha chambre Christine narandraigny, zahagna foagna. De tam'làlagna princesse Christine fa nôjo tovolahy araiky antsoina hoe Espen. Espen io zanak'ôlogno mijôgno agnaty ala agny miaraka am'papany, rahalahiny aroa lahy Paul avy eo Ben fô maman-jare ndraiky efa naty de Espen zany no faralahy. Espen io voahiraka nandeha tam'ville tagny nividy sakafon-jare fô tafirasiny tamin'ny vaiavelo tôjo azy tam'làlagna io ndraiky sakafonazy jiaby. Tsara marihigna aketo mbôla tsy hain'i Espen hoe princesse io zazavavy io ary mbôla tsy hainy agnarany de tsy nambaran'ny vaiavy io koa tany imboany juska zare nisara-dia. Kaofa tonga tamin'ny rahalahiny sy ndraiky papany Espen, pomme de terre araiky edy tongany de tonga de vingitra ery papany sady nagnignigny. Espen zany ôlogno sarotro ifandraisagna, ata ôlo feno izy karaha ôlo voavoa, ata ôlogno voavoa ndraiky izy karaha ôlo mahazo onon-draha foagna. De afa hain-jare zany izy kaofa nagnan'igny raha nataony ba afa nahomby koa fagnahin'ingiahy tô ai hozy zare, izy mbôla tsy eky hagnazava na izy efa tsy nitarignesan-jare. De kaofa tsisy raha nohanigny zany de voatery andeha hitifitry agnaty ala zare andeha hihaza. Espen amin-jainy tsy nindesin-jare fô nambelan-jare niambin-tanàgna, tsy tafôdy amin-jainy zare juska andro aligny, Espen foagna ta ary tamin'io aligny io koa le princesse azon'ny biby maventy tagnaty ala tagny, le roi de la montagne zany. Regniregnin'ny Espen ndraiky gadogadominazy sy ndraiky tany andianany mirôpodrôpotro kakazo. Ha! Hozy Espen, drôle zany, tsy mahasaiky za, ataoko karaha igny karaha igny za miady aminazy, tsy maharesy za troll. De tafagnoro-tragno izy avy teo nisômasôma môtro. Tsy naty ny môtro, tsy nahaboàka entagna na araiky juska tragnon-jare nirava. Papany sy ndraiky rahalahiny tonga teo narandraigny tsy zahagna, ravagna tragnon-jare. De vingitry amin-jainy ery rahalahiny sy ndraiky papany, zare mbôla mimalomalogno izy, avy Prince Frederic sy ny namany, nagnontany prince princesse Christina sao de hitan-jare. Avy eo salakady nagnambara vaovao koa hoe ho an'zay ôlogno mahita princesse Christine mahatonga izy am'palais dia lasa vadiny no sady mandôva ny fanjakagna, mandôva fitondragna zany. De teo zany Espaina vao nahay hoe kaiky princesse izy igny. De kaofa lôsogno prince Frédéric, nivôlagna papan-jare fô sao de mbô chance-ntsika zany ai, alô are alefa mandeha mitady princesse zany sao de mbô mahazo vôla antsika agnamboarantsika tragnontsika. De nalefa Paul sy ndraiky Ben. Fô Espaina ndraiky papany mbôla tegna vignitry be de nitoravany Espaina: anao izy mibognosa faty agny fô problème fô izy raha andesina aminahy akato, za tsy mila mahita anà. Aiza eky tany imbako hozy Espaina, za tsy te hahalala zany ai, raha haiky anà miala aminahy aketo. De kaofa tsy nahita tany imboagna Espaina de naleony nandeha nagnaraka i rahalahiny nandeha nitady princesse tagny foagna. Tam'làlagna amin-jay zare, zay raha hitan'i Espaina tsimponiny fao. I rahalahiny re afa magninognino, ah zalahy, ino koa ilana raha magnan-dregny? Mahita taratra vaky izy, alainy, atany agnaty sac, ah sao de mbôla ilaigny tô agny hoy izy. Nahita casque koa izy, nalainy, tsy hay hoy izy, ndraindray ilaigny reto agny. De lôso, talôhalôha amin-jay zare nisy ôlo nagn- nagnantso vonjeo, vonjeo ô agny, de misy ôlo magnantso vonjeo ai hozy Espaina. Ah, tsika tsy handany lera am'zany hozy ery rahalahiny fô andeha hitady princesse raha diantsika. Oa zalahy, ôlo magniraka vonjeo tsy avôtanare? Ah na mandiana agny ai hozy ery zalahy. De lôsogno ery rahalahiny, Espaina amin-jay nandeha nizaha ôlo magniraka vonjeo io tagny, de nisara-dià zare. Zo zany antiboavy hely, antiboavy mipetraka amin'ny atiala ao, izy nanapaka kakazo igny voaterin-draha ôrognonazy tsy afany. Izy kaofa navôtan'i Espaina, nivôlagna antiboavy io fô afa tegna ela hozy za gadagna teto ai, tsy ary nihinagna, sao de mbô misy raha azo hohanigny aminao agny? De naboakany azy pomme de terre hely le tavela tamin'ny sakafo novidiany tam'ville igny, namaizany azy. Nagnontany amin-jainy Espaina taminazy hoe za io mitady princesse zay agnaty ala akato sao de mba hitanao ai? Oh! Hoy izy antiboavy, anà zay tonga de modia fô afa azon'ny roi de la montagne agny ai, tsisy clé ary, ke tsisy fomba hafa mbô azoko atao azahoagna princesse io? Anao izy kôa tsy raha hitady faty ai, roi de la montagne zany a biby tsy helihely, za hozy Espaina kôa tsy mahavotro princesse zany tsy afaka mody an-tanàgna ai hozy, mbô omezo hevitry. Ary anà ndraiky kaofa andia hitôno tegna agny hozy antiboavy ô, anà ndraiky mbô nagnavotro za igny, amaiziko anà ndraiky kartanahy tô, zio zany carte magique, izy kaofa agnontaniagna foagna hoe aiza làlagna mandeha am'tany magnan-jany am'tany magnan-jany tonga de miboàka ake. De igny amin-jainy indesin'i Espaina, mahazo làlagna tsara be fandalôvan'ny raha io fô izy. De andro araiky zare nitady tsy nahita, aligny andro, de casque be nitsimpontsimponiny igny fô ko nandrahoan'i Espaina hanigninazy, vôky tsara izy, nilamigny torimasonazy tamin'ny aligny. Maraindraigny, tia masôva tsara izy nandeha nanôhy dianazy. Ery zalahy rahalahiny ndraiky tsy ary tôjo sakafo, afa tegna ramaka. Talôhalôhaka zare nahita panier o feno paoma, nitoditodiky zare nitoditodiky tsisy ôlogno, ah tsika hoy zare kôa samy mangala araikiraiky am'raha fôntro be tô tsy araka tômpony ai, ary alô samy mangala araikiraiky de samy nangala araikiraiky. Zare kaofa nagnaikitry raha i, nagnafahafa hatsaragna ny paoma, de zare avy teo zany tsy tafijanogno amin'ny araikiraiky moa juska paoma jiaby lanin-jare, izy panier raiky. Io paoma io ndraiky karazagna drôgin-draha, anà kaofa mahazo azy igny. miôva raha hitanà, na raha ratsy miôva tsara aby raha jiaby. De nahita tovovavy maro tsara ery zalahy nagnodidigny zare ty. Are hoy zay hozy vaiavy aby reo mandroso an-tragnonay moa mbôla maro sakafo agny ai, ary izy kôa magnan-jany hozy ery zalahy alô andianagna agny, de nagnaraka tagny zare. Hitahita nisy penina ndraiky zare nandeha, nisy namagna nagnan'igny de narahiny avy afara. Alôhaka hiditra am'tragnonao raha re, mila magnekitry paoma io zay vao misôkatra varavaragna. Espin kaofa tonga ate ndraiky, hitany paoma ty voakikitry de nanikerany hely koa, nohon'izy efa tsy de tia hihinagna ndraiky, kekitry ndraiky fao ninazy de fa nambelany de niditra izy. Tagnatin'ny tragnon'ny raha ty raha re ta tegna tsara ary nisy sakafo maro tegna maro tsara de nifegny tamin-jainy ery zalahy nihinagna, nifegny tamin-jay satria tegna ramaka. Espin ndraiky tsy de nifegny izy nihinagna, nihinagna le voavoan-draha madiniky fao izy. Raha azon'ny espin onogno ndraiky, paoma foagna raha tegna tian'ny raha re io hohanigny, forcen-jare paoma fao de gaga izy, nalainy amin-jainy paoma igny namezany vaiavy natany sare hohanigny nefa tsy nokikeriny aby, nariàny. De kaofa elaela izy tsy nahazo paoma, lôsogno dôzin'ny raha io taminazy, hitany am'lay tegna izy amin-jay raha ty. Le raha tsara aby re zany kaiky maso fao manjavogno fao tsisy raha tsara aby ake, holoholotrin-draha. De izy amin-jay kaofa hitany nagnan'i nagnano sary calme fao izy, nagnantogno ery rahalahiny, nitambitambeziny ery zalahy alagna am'fihinanagna sakafo maro tsara aby re andeha am'sisisisiny. Zare kaofa tonga am'sisisisiny nitohininy tamin-jay: antsika tokony hilefa moa ato zalahy grave ai. Ery zalahy amin-jay kaofa nitohininy kofonkofôgniny, tontôtry amin-jay hitan-jare amin-jay raha nohoanin-jare ty fao raha lô aby jiaby, de nilefa amin-jay zare hiboàka. Zare kaofa tafiboàka, nanjary dia araiky amin-jay zare telo lahy ary notantarain'i espin tamin-jay vaovaon-draha regniny. Fô mbôla tohizany foagna ndraiky le mitsimpotsimpogno raha am'làlagna regny, nahita tady izy alainy, nahita boatiboatin-draha alainy de talôhalôhaka amin-jay zare fa nôjy Prince Frédéric. Nisambôrin'ny Prince Frédéric zare, nitadiàny ndraiky. De nifôrifôrseny tamin-jainy zare hamôsa raha jiaby hain-jare momba ny fitsakarahagna princesse io satria lasa mpifaninagna zare aketo zay mahazo azy tômpony nandraha. De bainina zany tsy nahadigny dressage, nambarany aby raha jiaby hainy hoe io troll io zany tsy miboàka mantsagna, amin'ny aligny fao izy miboàka mandeha mihaza mandeha mitady sakafo, kaofa mantsagna andro miditra an-dava-bato izy mandry, tsy mahazaka masôva raha io. Avy eo carte magique io amin-jainy azon'ny Prince Frédéric koa. De raha nagnontanian'i espin foagna hoe anà zay setry be ndeha hagnavotro princesse io izy, izy kôa tegna tiany moa anao nagnino izy nilefa mariazinare? Izy kôa azoko izy igny Prince Frédéric princesse io, tsy maintsy ata fao mariazinay na tiany na halany hoy izy, ary zahay kaofa vita mariazy, za afa tonga am'fitondragna tsy ahoako aby hoy izy na tsy tia za princesse io fô za mahavita mitondra fao na tsisy azy, ary am'zay fotoagna zay izy kôa ankalefaka za lintaiko lasty. Dikan'zay zany tsy de fitiavagna zany no anaovany mariazy am'princesse Christine fô izy tia hitondra, te ho lasa mpanjaka izy. De izy kaofa nagnan'igny zany sitrapon'ny Prince Frédéric fôko narahiny nanomboko teo, izy kôa magnan-jany hoy izy antsika andro aligny io hijanogno hely andigny masôva antsika, kiaka andro misy masôva antsika miditra an-dava-bato ao, vonointsika raha io lintaintsika, alaintsika princesse, môdy antsika ai, karaha zaigny plan-n'ny Prince Frédéric. De nijanogno zare, zare mbôla mijanogno amin-jay avy bibin-draha io avy tany niataka zare, maro ny naty, sasany nindesiny agny nagnaraka azy igny de. Espaina sy ndraiky Paul edy tavela. Lany fagnahy tamin'izay eky Paul, zokiben'olo. Tsy hainy raha tany. De afa Espaina hitany herinazy farany. Zaho izy Paul tegna nitaraigny lava fô tam'toetranà ty. Problème fô hoy izy anà tsy mahay magnano raha kôa tsy mampiteraka problème hoy izy. Na za nieritreritry hoe fianakaviagnantsika tegna nilamigny raha ôhatra tsisy anà fô lagnin'ny fitsakarahagna princesse tô hoy izy za nahatsapa fô tegna talenta voajagnahary ninà, tegna managna toetra manôkagna anà miavaka, anà mahita raha tsy hitan'ôlo, anà mahavita raha tsy vitan'ôlo, miankigny amintsika rô hagnavotro rahalahintsika igny ai, tsisy ôlo hafa eky, anà koa ny tokinà. De kaofa nagnan'igny, mahery hoy izy Espaina za maharegny koragnanà zany, andeha hivoatantsika rahalahintsika. De niezaka nizahazaha fitaovagnan-jare zareo alôhaka handeha tagny, navorivory de lôso zareo avy ty. Zare kaofa hiditra an-dava-bato eo ho eo amin'ny 3 heures du matin, niditra amin-jay zare, tsy zahagna lavaka raha io maro sampagnany, maro kolokoloaran-draha mba tsy hahavery antsika hoy izy Espaina, vavarako tadinahy tô ai, arohiky avy am'vato aketo, igny amin-jay vavaragna am'zay tany omboantsika antsika mifalipalitry aka, antsika amin-jay kaofa hiboàka avy agny, tady foagna arahigny. De mamafatra tady zare mandeha magnan'igny mizaha, homby talôhalôhaka nisy tany tsy nahatonga nidiavagna nitotro, tsaiky latsaka tagny Espaina. Tany nitotro io amin-jay ndraiky nahazo lavaka nisy ôlo ndeha hivaotan-jare. Làlagna tegna mandeha am'couloir misy ôlo hivaotagna aka avy ambany edy ary ambany aka ndraiky mibada vato tsisy làlagna, zare nandoaka avy ambony de avotron-jare bôka le ôlogno reo avy ty. Zare mijekijeky miboàka ndraiky nahatipaka rambon'ny raha io mandry maraindraigny, 4 heures du matin. Taitry tamin-jay ny raha io avy tagny, nagnindry zare, nilefa amin-jay zare. Zare kaofa tafiboàka mbôla tsy kiak'andro. Antsika hoy zare kôa mijôtso, tsy lavitra be tsika fa takatra raha io edy. Sindrany antsika milefa makatra ai, amin-jay mbô marindrigny masôva, raha io matahotro masôva. De nilefa nakatra zare, koa nilefa nakatra ndraiky zare, Prince Frédéric tsy afaka de nivoany am'sefa-bato izy, tsy hitan'ny raha io, nakatra fô raha io nagnindry. Tonga tambony amin-jay zare coincé, tsisy làlagna. Ino hevitra, ino hevitra? Ao fô raha io avy tagny, tsy zahagna kaka tegna maventy ty, kô tomok'ondry edy tsy voarakotro. De nitady hevitra Espaina, nisavasavainy sakinazy, nisavasavainy hizaha raha ampiasaigny. De hitany ta taratra vaky hely, tsy zahany ndraiky masôva tarô fa hiboàka. Nagnaniky ambony vato izy, nandeha ambony, tarafiny amin-jay masoandro, igny taratra igny amin-jay pindiny mandeha am'kakabe io. Tsy zakan'ny kakabe io baka raha io, nivôkagna, nivôkagna nanjary vato. Tavela tamin-jay bôka kakabe io avy ty. De Prince Frédéric amin-jay ndraiky nilefa nijôtso igny kaofa nakatra kaka izy nijôtso, tsy nahay làlagna izy hody, tôjo antiboavelona tôjo Espaina igny koa izy. De nagnontany làlagna izy, aiza làlagna mij- miboàka agnaty ala be tô mandeha an-tanàgna agny hoy izy tamin'ny antiboavy. Fô fangatahany làlagna ndraiky ty tegna nagnambanimbany izy tamin'ny antiboavy hely. Anao mandeha anagny hoy izy antiboavy hely. Nambaran'ny antiboavy hely làlagna viligna tagny. Mankalefak'olo hoy izy. De tafatafandeha tamin'ny couloir nisy paoma tagny ngiahy io, tafiditry amin'ny mademoiselle Marotsara aby agny. Tsy hay ake sa hafa niky hiboaka aka, arasa mahatamagna azy. De tonga tan-tanàgna amin-jay ny princesse Christina miaraka am'le telo lahy. Bon, hoy izy mpanjaka, matoa are tonga aketo bôka hoy izy, afa haiko tsara be fô miambigny le valin'ny fampanantenagna hoy izy. Fô za ndraiky magnambara aminareo, niany malôha mbôla tsisy mariazy ai hoy izy, ary amaraigny mbôla tsisy koa. Ehe, hoy izy Espaina, izy koa ôlo mitôndra firenena zany bôka maro adidy aman-draikitra tsy maintsy sahanigny ary zahay nahavotro princesse io, zahay tsy hagnararaotra amin-jany fô ny raha mbô angatahiko fô hoy izy, mbô vôla hely ahavitanay magnano tragnonay sy ndraiky mbô agnamboaranay fiaignananay fô. Ah, rô azonare zany, hoy izy le mpanjaka. De nody zare. Nody amy papanjareo. Fa Espaina avy ty ndraiky karaha niboziboziko hely, matimaty lolo hely izy satria nialany tamin'ny papany ty tôra. Fô papany ndraiky afa tonga saigny hoe tsy nety raha natany. Tegna diso za zanako izy. Tiàko be re jiaby. Tegna mifona za tamin'ny raha natako igny izy fa avigniragna zigny. Ary tao papay hoy izy raha azonay avy tagny. Dikan'izany nandresy ery zalahy an! Nahomby ery! Hoy izy papanjare. Tegna tsy zahay oay hoy izy le zokiben'ologno Paul, Espagne hoy izy, kô tsisy zahay na zahay tavela tagny lasity hoy izy. De nagnamboatra tragno amin-jainy zare satria nahazo vôla. Fotoagna fohy tavy afara amin-jay Espagne nahazo invitation avy tamin'ny mpanjaka.